Somary hisintaka kely ny renivohitra kosa isika. Namono olona tao Fenoarivo Atsinanana ny faran'ny herinandro lasa teo ny fihinanana hazan-dranomasina izay voalaza fa misy poizina. Hatreto aloha dia 106 ny fantatra fa marary vokatr'izay fihinanana hazan-dranomasina misy poizina izay, iray kosa no namoy ny ainy. Olona iray maty, 106 kosa no marary mafy vokatry ny fihinanana antsansa tao Fenoarivo Atsinanana ny faran'ny herinandro lasa teo, raha ny fanazavana nentin'Andriamatoa Robla Jean Edmond, tale kabinetra ministeran'ny jono androany tolakandro. Raha ny fanazavana nentiny dia tsy azo hohanina ny loha-trondro sy ny ati-trondron-dranomasina mandritra ny vanim-potoana mafana toy izao andalovantsika izao. Amin'ny fotoana mafana ohatran'izao izany dia misy karazana trondro izay mandeha mitady sakafo any lavidavitra amin'ny ranomasina any dia mihinana algue, ka amin'ny fotoana mafana ohatran'izao ireny algue ireny izany mamoaka poizina, dia mihinana an'ireny algue ireny izany ilay trondro dia lasa misy poizina izany ao anatin'ny vatany, ka raha io poizina io izany tsy mahafaty an'ilay trondro fa ilay olona mihinana an'ilay trondro no voan'ilay na marary zany na mety ho entiny fahafatesana mihitsy. Ka tamin'ity indray mitoraka ity zany antsantsa, antsantsa lehibe anankiray milanja maherin'ny 100 kilao hono azon'ny mpanjono anankiray andro harivariva de namidiny mora dia mora moa le izy satria hariva ny andro Dia nividy daholo ny presque ny iray tanàna nihinana an'ilay trondro fa laoka hoe poisson frais moa fieritreretan'ny olona anazy satria vao tonga. Kinanjo moa antsantsa nahazo poizina ilay izy ka namoizana ain'olona anankiray. Amintsika miresaka izao, 106 ny olona marary ao amin'ny hopitaly fa araka ny vaovao marim-pototra azonay izany dia efa maitriser zany io tranga io satria ny fiaraha-miasa amin'ny zareo amin'ny santé zany. Nambaran'ity tompon'andraikitra ity ihany koa fa tsy ampy ny fanentanana ny mpanjono sy ny mpanjifa eny amin'ny morontsiraka. Nambarany tokoa fa misy ny karazan-trondro betsaka no ahiana mitondra poizina ho an'ny olombelona mandritra ny vanim-potoana mafana manerana Madagasikara, toa an'ireo atsantsa, ny fano ary koa ny geba.